Am-pifaliana ry havana malala no azontsika mihaona toy izao izao mifampizara mofon'aina, indrindra ny amin'ny ho antsika amin'ity anio ity indray, azontsika hery hiatrehana izany. Ho aminareo anie ny fahasoavana, famindram-po, ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Talata 16 Jolay 2024, imanjina antsika ireo hevitra manao hoe Miaraha mandeha amin'ny Tompo Andriamanitrao. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Zavatra iray aloha no nangatahako tamin'i Jehovah, izany no tadiaviko, dia ny hitoetra ao an-tranon'i Jehovah amin'ny andro rehetra iainako, mba ho faly mijery ireo fahasoavan'i Jehovah sy mandinika ny tempoliny. Fa hanafina ao an-trano fialofany amin'ny andro fahoriana izy, hampiery ahy amin'ny fierena ao an-dainy izy, Hanahantra ahy ho eny ambony vatolampy izy. Koa dia hisandratra ambonin'ny fahavaloko manodidina ahy ny lohako, ka hanatitra fanatitra hihobiana ao an-dainy aho. Hihira sy hankalaza an'i Jehovah aho. Amena. Hisaotra an'i Jehovah lalandava aho. Ho eo am-bavako mandrakariva, ho eo am-bavako ny fiderana, ny fiderana, ho eo am-bavako ny fiderana Azy. Hisaotra an'i Jehovah lalandava aho. Ho eo am-bavako mandrakariva ny fiderana Azy. Ho eo am-bavako ny fiderana. Miaraha-mankalaza. Miaraha-mankalaza an'i Jehovah amiko. Ary aoka hiara-manandratra ny anarany. Hiara-manandratra ny anarany isika. Ary aoka hiara-manandratra ny anarany. Hiara-manandratra ny anarany isika. Jehovah no reharehan'ny fanahiko. Ary izany ka ho faly, ary izany ka ho faly, ary izany ka ho faly. Miaraha-mankalaza, miaraha-mankalaza an'i Jehovah amiko. Ary aoka hiara-manandratra ny anarany, hiara-manandratra isika. Ary aoka. Hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra mpiandry tsara Ianao, ary tsy misy manakana Anao hanao izany noho ny herinao sy ny asanao. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy sy miaro anay Ianao, ary misaotra Anao izahay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay fa afaka mivelona amin'ny finoana Anao ary mijoro ho vavolombelonao amin'izany koa. Midera sy mankalaza ary mamehy voninahitra ny anaranao masina izahay Tompo. Tompo be fitiavana Ianao ary Tompo mamindra fo. Mahatsiaro ny fahadisoanay mantsy izahay, koa mifona Aminao, mamelà ny helokay, mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô midira aty anatinay Ray, sy hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofon'aina indray izahay. Dia mitenena Tompo ô, fa vonon-kiaina Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra anay. Amen. Ny ho fiainantsika anio ry havana malala dia hitanao ao amin'ny bokin'i Ezekiela. Ezekiela toko faha-34 ny andininy faha-20 ka hatramin'ny faha-31. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Koa izao no lazain'i Jehovah Tompo aminy, Indro, Izaho, eny, Izaho no hitsara ny adin'ny ondry matavy amin'ny ondry mahia. Satria ny tehezanareo sy ny sorokareo no entinareo manosika ny marary rehetra, ary ny tandrokareo no entinareo manoto azy mandra-pandronjinareo azy ho any ivelany. Dia hovonjeko ny ondriko, ary tsy ho babo intsony izy, ary hotsaraiko ny adin'ny ondry amin'ny ondry namany. Ary hanangana mpiandry iray ho azy Aho, izy no hiandry azy, dia Davida mpanompoko, ka izy no hitondra azy sy ho mpiandry azy. Ary izao Jehovah no Andriamaniny, ary Davida mpanompoko no mpanapaka ao aminy. Izao Jehovah no niteny izany, ary hanao fanekem-pihavanana aminy Aho, ka hampiala ny biby masiaka tsy eo amin'ny tany intsony. Dia andro fahizay izy na dia any an'efitra aza, sady hatory na dia any anaty ala aza. Ary izy sy ny manodidina ny havoanako dia hataoko fitahiana, ary hampilatsaka ranonorana amin'ny fotoany Aho, dia ranonoram-pitahiana mivatravatra. Ary hamoha ny hazo any an-tsaha sady hahavokatra ny tany, ary handry fahizay amin'ny tany izy, ka dia ho fantany fa izao no Jehovah, raha hotapahako ny ziogany, ary hovonjeko amin'ny tanan'izay mampanompo azy izy. Ary tsy ho babon'i Jentilisa na ho rembin'ny bibidia intsony izy, fa handry fahizay, ary tsy hisy hanaitaitra azy. Ary hampaniry voly ho laza ho azy Aho, ka tsy ho ritry ny mosary amin'ny tany intsony izy, na hitondra ny latsan'i Jentilisa intsony. Ka dia ho fantany fa Izaho, Jehovah Andriamaniny, no momba azy, ary izy, taranak'Israely, no oloko, hoy Jehovah Tompo. Ary ny aminareo ondriko, ondry fiandriko, olona ianareo, ary Izaho no Andriamanitrareo, hoy Jehovah Tompo. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, manonona ny fiadanan'ny Tompo ho anareo. Fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy tokoa izay mitondra hery ho antsika, mitondra fanantenana, mitondra fahasambarana ho antsika amin'ny alalan'ny Teniny izay iainantsika ka henontsika ny amin'ny fahasoavany ho antsika. Ny mofonaina novakiana tamintsika teo ry havana, ny Ezekiela toko faha-34, andininy faha-20 ka hatramin'ny faha-31. Nanambaran'i Ezekiela ireo karazana mpiandry ondry, ao ny ratsy fanahy, ao ny tsara hiandry ny ondry. Izao no tsapa eto ry havana, Andriamanitra mamonjy ny ondriny ka mampiray azy. Izany ry havana. Andriamanitra mamonjy ny ondriny ka mampiray azy. Io ny andininy faha-23. Ary hanangana mpiandry iray ho azy aho, izy no hiandry azy, dia Davida mpanompoko. Talohan'ny fahababoana ry havana dia nivaky roa ny fanjakan'Israely. Nisy ny fanjakana avaratra ary nisy ny fanjakana atsimo. Rehefa hiverina avy any am-pahababoana ireo Jiosy ireto, Andriamanitra no hamerina azy ireo indray ho fanjakana tokana, niombona ara-politika sy ara-pivavahana tahaka ny tamin'ny andron'i Davida Mpanjaka. Araka izany, asan'Andriamanitra ny mampiombona ny vahoakany fa tsy efa niezaka sy ny fanirian'olombelona fotsiny ihany. Rehefa Andriamanitra no mampiombona dia miombona na ny ara-politika sy ara-pivavahana ny vahoaka. Ary izany no nanomezana an'i Jesoa Kristy mba hampiombonany antsika rehetra izay tsy mitovy hevitra ho amin'ny famonjena. Andriamanitra mamonjy ny ondry ka manavao ny fanekeny indray. Manavao ny fanekeny indray. Toy ny andininy faha-25. Ary hanao fanekem-pihavanana aminy aho ka hampiala ny biby masiaka tsy eo amin'ny taniny intsony. Hanao fanekem-pihavanana vaovao amin'ny vahoaka indray Andriamanitra ry havana. Rehefa vita izany fanekena izany dia tsy hisy biby masiaka intsony. Ny biby masiaka izay entina ilazana ny firenena jentilisa nandrava ny firen'i Isiraely sy Joda ka andro fahizay ny firenena. Araka izany, Andriamanitra ihany no afaka mamonjy antsika amin'izao fahapotehana misy eto amin'ny firenena izao. Andriamanitra ery ihany koa mahay mampitsahatra ny fambaboana ny firenentsika ankolaka izao, ka ny firenena any ivelany no misitraka sy mahazo tombontsoa amin'ny zava-misy eto amintsika. Fa ny didintsika kosa manaiky ny fanekena vaovao ataony amin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Izany ry havana. Saino indray izany. Andriamanitra mamonjy ny ondriny. Izaho izany. Ianao izany. Eny izay rehetra mino Azy koa izany. Ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay milaza fa Andriamanitra mamonjy ny ondriny Izy ka mampiray azy ireo, eny manavao ny fanekeny indray koa. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asa nomenao anay hivelomanay, amelomanay ny ankohonana nomenao, koa ampandreneso sy arovy mandrakariva izay amin'ny orinasa najoronay izay atao na amin'ny fifandraisanay amin'ireo mpampiasa anay izay mitarika anay. Tompo ô, meo asa ireo mitady izany. Tompo ô, vavaka aminao izay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao hanendry ny rofy sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana. Atanjaho ireo azon'ny manjo. Ampio ireo marefo sy kola sy sahirana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay. Ka ampaherezano anay amin'izay atao sy ny fikasana. Atao ny fianarana, ny fitaizana ataonay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay, eny avoty izay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay izay ivavahanay, no angatahanay izany vavaka izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe. Ranay ô izay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanteraka aminareo ny tsodrano izay tononina anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika ho fiarovana ho anareo, ho herinareo koa. Hitahy sy hiaro anareo anie ny Tompo. Hijery anareo an-kamoram-po anie ny Tompo ka hiantra anareo. Handray anareo amin-kazavam-po anie ny Tompo ka hamehy anareo ny fiadanana. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.